Atetika sa azahoany Malagasy maronisa tombontsoa no tokony ampiasana ny famadisim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Hoy kosa Manatso Victor, mpitarika ny FIAM. Ankoatra ny sehatry ny familiana, heverina ity mpanao politika ity ihany koa fa zava-dehibe ny tokony hanamafisana ny demokrasia eto Madagasikara. Fanazavana. Raha ohatra ka hoe momba an'ilay fiaraha-miasa an'i Madagasikara amin'ny hoe fianakaviam-be ny iraisam-pirenena dia zavatra efa nisatra amin'izay izay zavatra izay ary tokony hotohizana mba azahoany ny malagasy tombontsoa lehibe kokoa. Kanefa moa tsy maintsy ny mipetraka tsara amin'izay tena fitenenako hoe tombontsoa ny vahoaka maro isa eto Madagasikara zay zany a no atao. Ny fananana kopi zany a no anisany voalohany tsy maintsy atao, zay atao koa anisany atao hoe fanarenana amin'ny fotony. Faharoa manaraka an'izany a dia ny fananany malagasy a ampitoana ny karapanondrom-pirenena fito amby roapolo tapitrisa isika malagasy a indikan'izay a telo amby folo tapitrisa sisasany eo eo ny ampitoana dia io telo amby folo sisasany a tapitrisa reo dia tsy maintsy manakara-panondro. Raha tsy zay a raha ohatra ka mbola hoe hitenenina fotsiny a hitenenina fotsiny fa tsy marina hoe folo tapitrisa no manakara-panondro diso zay. Ny profony zany a tsy mihoatra ny enina tapitrisa no malagasy a no ny fidy dia indray mitoraky ity a dia reo a telo amby folo tapitrisa sasany ireo a tokony hifidy daholo. Zay vao tena hoe demokratika Madagasikara fa sy demokratika ambava fotsiny ihany a amin'ny fiatsarambelatsika satria mbola misy fiatsarambelatsika be dia be a eto Madagasikara ka hanahirana an'itya firenesika amin'ny hoaviny satria mbola tsy mirahina ny vahoaka malagasy.